Bonjour tout le monde, salama antsika jiaby. En fait, en ce moment za io zao aty amin'ny aéroport, de saika hagnano story time kely. Le story time zegny, misy beau-frère-ko navy baka La Réunion, de izy amizay mitondra sac-nazy, sacoche misy vôla, sac banane jôbijôby misy vôla tagnatiny. De raha io taminazy, de rô koa fa hijotso tamin'ny aéroport igny, raha igny adignany tagnatin'ny avion tao, de nefa ny avion io amizay mbala tao. De kaofa tao amizay avion igny, mety izy fa navy tamin'ny salle-ny fangalagna bagage tao igny zay, donc izy vao se rendre compte hoe adignany raha io. De izy amizay saika hipody tagny andeha hangala le sacoche misy vôlanazy. De kaofa andeha hipody amizay izy, de tsy nambelandreo olo tamin'ny aéroport rô, service amin'ny aéroport rô tamin'ny douane tao, tsy nambelandreo nipody izy. Et ensuite nisy olo amizay nirano nandeha nangala raha io tagny, le rô tamin'ny service tao nangala izy. De kaofa navy tagnatin'ny avion tagny amizay rô nangala izy, de nahazony le sac. De kaofa nahazony moa le sac banane, de tsisy vôla eky tao, carte d'identité nazy fo tavela tao, fa le vôlanazy igny zegny fa tsy tao. De le vôlanazy fa tsy tao igny zegny, de tonga de efa nieritreritry manko rô fa le olo, mety le olo nagnano complot tam'le vôla. De arirariran-dreo amizay zay amin'ny aéroport ato là, efa misy, donc efa misy 2 heures de temps on tourne en rond. Depuis ce matin rô vao navy, mitourner en rond. Les services, franchement, les services zegny tsy de tsara loatra zegny le service-ndreo, mais après misy sécurité ndraiky magnampy zay, fa on essaie de trouver une solution, azafady amin'ny teny vahiny, on essaie de trouver une solution pour tout ça. Fa le truc, c'est ça en fait. De le raha tegna tiako tavandraina zegny, mba partagentsika vidéo ty, satria za sûr fa tsy zay za raiky donc no agnatin'ny cas karaha, tsy zay za raiky donc no agnatin'ny cas karaha ty ary nahazo cas karaha ty, parce que le raha zegny tegna hoe arirariran-dreo. Zay zegny nandeha tamin'ny bureau ny Air Austral zay, arirariran-dreo. Mais pour l'instant zay izy io miambigny amin'ny devant ny poste, miambigny amin'ny devant ny poste eto zay, miambigny solution am'le raha, fa aingany mba ho hita le raha. De miambigny solution zay. De zay amizay tamin'ny Air Austral tao, de nivolagnindreo hoe anareo izy kô hitory amizegny ozy izy, nareo tsy afaka mitory aty fa tsy maintsy amin'ny Air Austral La Réunion ozy izy, de agny misy solontegnanareo ozy izy mitory amizegny, fa tsy possible ozy izy anareo mitory aty ozindreo. De za amizay nivolagna: "Ramose, mais là amevaninareo be le problème a." Tam'le ramose de tsy nivolagna reo. Bon, ici je tiens à m'adresser à l'État français: si vous pouvez nous aider, s'il vous plaît. Et s'adresse aussi au service qui peut nous aider et surtout à vous, Air Austral, si vous pouvez nous aider, s'il vous plaît, pour ce désagréable souci de mon beau-frère. Donc zegny sy zegny koragnanakahy e. De j'espère que partagenareo vidéo ty mba hitan'olo maro, de amizay mba hita fa hoe zegny le raha mandalo. De je vous laisse, bye bye.